Fa maninona no nohatr'izay le izy? Miandry lettre de démission a ozy nareo hoe rehefa tsisy signature io de tsy manan-kery, nefa misy lettre mandehandeha tsisy signature. Miandro ny fanambaran'le rangahy iny a, ary tadidio fa iny tsy hiala moramora vitan'ny ohatran'izao hoe hiteny erina hoe tafiditra ao Ambotsirohatra de hiteny androany hoe hiala reto a. Tadidinareo ngambany a fa tamin'ny Ravalomanana hiala de nanao fanambarana izy a hoe ho fitsonjovako a ny filaminam-bahoaka sy ny mety hijerena ny tombotsoan'ny Malagasy, inona le fomba fiteniny anazy zay a, de ametra-pialana. De miandry an'izay fanambarana zay a. Rehefa tanteraka izay fanambarana zay amiko a, de anao fety a, ary zany hitanareo anao fety voalohany eto mihitsiny, fa zao aloha mbola misavorovoro ny saiko. Anao an'ity direct kely ity a, satria be dia be no miahiahy hoe sao dia pirater ny compte-ko a, sao dia tsy izaho no mitondra ny compte-ko. Dia hanambara kely anareo izay souci-ako aho. Miandry antsika maromaro aho a, dia alefako ny zavatra teneniko. Miandry antsika maromaro aho a, dia alefako ny mahakasika ny pub rehetrarehetra izay nataoko teo. Be dia be nareo no niantso hoe sao dia bloqué ny compte-ko, sao dia tsy izaho no ato ambadika an'ity compte-ko ity a, dia izaho no ato ambadika an'ity compte-ko ity. Tsisy olona akory niteny anao hoe manaova ianao pub an'izao a na zao, fa analyse-ko manokana personnellement amin'ny maha Malagasy anahy, amin'ny fitolomako teny kianja sy ny zavatra misy a izay ni-s'est passé androany a no anaovako an'ity ty fampilazana kely ity. Tsisy mipiraty akory ny compte-ko a, fa za ihany no mitondra. Za no nanoratra an'ireny zavatra rehetrarehetra iny. Miandry antsika miakatrakatra kely a, zay vao alefako a ny zavatra tiako tenenina mahakasika an'ireny pub nataoko tato amin'ny compte-ko ora vitsy lasa ireny teo a. Dia azavaiko hoe inona no mahatonga anahy miteny an'ireny. Miandry antsika miakatra, tafiakatra seconde tsika, tafiakatra seconde tsika, dia azavaiko anareo daholo hoe inona no mahatonga anahy manana souci amin'ilay izy, inona no mahatonga anahy miteny hoe aza mbola faly aloha, inona no mahatonga anahy miteny hoe tandremo voafitaka isika. Teny amin'ny 13 mai androany a, vers 15 heures tonga teny amin'ny 13 mai. Tamin'ny 11 a nisy lettre nilatsaka hoe ravana ny assemblée. Dia le lettre nilatsaka io a hoe ravan-dRajoelina ny assemblée. Dia be dia be no niteny hoe tsy manan-kery io satria tsy signature. Hatramin'arany a efa namoaka ino moa, nanao pub an'ilay izy hoe rava tokoa ve ny assemblée. Niantso anefa niantso an'ny olona teny amin'ny assemblée aho, dia hoe oui, tena rava ny assemblée, nefa zareo toa mbola nivory ihany. Dia nisy niteny hoe non, tsy validé io satria tsy signature. Mba haintsika ve aloha hoe resaka signature zany ange efa afaka atao électronique e? Iny anie afaka scanner-na e. Ny vaovao miparitaka eto anie amin'izao a afaka hoe misy signature, fa maninona no tsy signature ilay izy? Dia tsy lasa ve ny saintsika? Afaka ataon'zareo anie zany zavatra izany e. Na any alavitra ary anie izy afaka mamoaka taratasy misy signature foana e. Fa maninona no tsisy signature le fanambarana? Nandeha iny zavatra iny. Rehefa avy eo a, tamin'ny 11 zareo a no niteny hoe rava ny assemblée zao zao zao. Rehefa avy eo vers 14 heures nisy ihany koa niteny hoe rava ny Sénat e, rava ny HCC. Mahagaga nefa rehefa avy eo a, rehefa niakatra teo amin'ny 13 mai ny CAPSAT a, noentin'ny colonel i Mike, i colonel Mike ny fitenenana hoe ho an'izay tsy nahita aloha izany, dia averiko kely fintiniko kely ny zavatra noteneniny teo hoe nisy nandroba ny Antenimiera omaly a, olona manao cagoule milaza fa ny tafika no nanao an'ilay izy nefa tsy tafika. Tao anatin'izay koa izy dia niteny a fa hiverina ny délestage satria zareo tsisy vola. Misy misoloky any hoe tafika. Misy maka vola, mahazo vola be zareo any, ry Rajoelina zany, nefa tsisy tonga aty amin'zareo. Ahoana moa ny amezan'ny vola andreto olona fahavalony lazainy fa manongana anazy ve de omeny vola zany? Hoe tafapetraka zany izy. OK, ho anareo zay efa falifaly, tafapetraka izy, nefa izy tsisy financement, de hoentiny amin'inona zany le firenena? De rehefa avy eo rehefa niala teo zareo de niakatra teny Ambotsirohatra. Rehefa tafiakatra teny Ambotsirohatra izy de nanao fanambarana, nanao direct mihitsiny, nanao direct hoe azontsika ny lapa. Mila haintsika rehetrarehetra koa aloha hoe ny lapa de anankiroa ihany, ny palais d'État eto Madagasikara de anankiroa ihany, Iavoloha sy Mahazoarivo atsy amin'ny primature. Reo no atao hoe palais d'État. Rehefa azo reo de mpandresitsika. Ny etsy Ambotsirohatra de ex bureau ny président teo aloha, zany hoe raha tafiditra ao tsy afaka ny ilaza an'izay. Mbola mafy be nefa ny azahoantsika an'izany Iavoloha zany. Marina, nisy ny teny tao amin'ny commentaire hoe ha efa teny ka, efa tafiditra teny, efa nandeha nanisa moto teny, efa nanao an'izao teo. Tadiditsika tsara fa tamin'ny 2009 rehefa nandeha namaky any Iavoloha zareo mpanongam-panjakana, de nandeha ny cortège be tamin'ny By-pass, tifitra tsy ankijanona. Rehefa tafiditra tany Iavoloha zareo misy ireo tonga de nijanona direct tao. Ary moa ve zany hoe tsika zao ny tafika zao zany efa mahazo fahefana? Aiza zany zareo zao? Eo ihany koa hitantsika tamin'ny directako fa tsy vidéo namboarina akory, directako hitantsika tao anatin'izay fa nisy général tao amin'ny Capsat namaky lalana nahafahana niditra teo amin'ny 13 mai. Alohan'ny idirandry iza daholo tonga teo amin'ny 13 mai reny, ry Lilson, ry Patrick, ary tsy haiko daholo tonga teo amin'ny 13 mai daholo ny olona rehetrarehetra rehefa vaky ny 13 mai tamin'ny sabotsy androany. Amin'izay ary milaza fa hoe tafapetraka, azo mitafika amin'ny fandresena. Aiza zany reny olona ny savalalana reny? Misy zavatra tsy normal zany ve ao amin'ny tafika ao? Tsy mifanaraka ve zany zareo ao? Inona zany le olana ao? Tsy manana zo ve tsika ty alalan'izany fa hoe azo fotsiny de angina de hipetraka? De anahoana zany no toy an'ity fiainantsika ity? Nareo zany miteny anao hoe aza pessimiste be aloha fa efa mpandresitsika, de efa mandeha ny arrosage sy ny rehetrarehetra ohatr'izany. Tadidio fa tsy haiko aloha, samy manana fitakiana ny olona rehetrarehetra, fa raha ny amiko manokana, fitakiana ilaiko le fanovana rafitra. Rava ve ny lalam-panorenana napetraka an'zareo teo io? Tadiditsika mbola eo anie Rajoelina e, mbola tsy nanao fanambarana anie Rajoelina hoe miala e. Aiza ny lettrany? Misy lettre iny any mandehandeha. Ny teny koa nareo hoe rava ny HCC. Aiza zany le lettre milaza fa hoe rava ny HCC, rava ny Sénat? Raha dravana anie Sénat, nasorona fotsiny ibombanareo e. Ny teninareo hoe rava ny HCC tamin'ny atoandro voaka ny vaovao hoe rava ny HCC. Rehefa ariva zao indray nefa nareo milaza fa hoe efa nivaliden'ny HCC ny fipetrahany colonel Mike eo amin'ilay izy, nefa nareo ary milaza fa efa rava ny HCC tamin'ny atoandro. Ny teny hoe rava ny HCC, rava ny Sénat, inona daholo? Misy maromaro izay fa hoe ny assemblée ihany tsy rava. Aiza le lettre manambarany zay zavatra izay? Mila tandremontsika voafitaka izay fotsiny teneniko. Ny tanjona atao anatin'ny tolona dia tsy maika ametraka olona fa maika anova rafitra. So tsika dia efa nao arroser azy hiorakorakety seroa fotsiny so ho voafitakitsika. Teneniko aminareo ary matoa ny teny aminareo dia olona avy ao no miteny anahy. Fa maninona? Aiza daholo ireo zoko be ireo? Aiza daholo ireo zoko be tao amin'ny Capsat ireo? Aiza daholo? Fifanampian'ireo no nahazahoantsika ny 13 mai, fifanampiana fiarahan'ireo nanavotra antsika, fa tsy hoe olona anankiray na olona ohatry ny ahoana. Tsy manan-jo ve tsika hahalala ny tena izy? Tsy tokony hisy zavatra ve? Fa za zany tsy hoe manameloka izay zavatra notenenin'ny colonel Patrick akory hoe diso izy satria izy irery ny teny. Izy aloha zany zao no fantatsika hoe navita be izy, navita ny teny izy, navita nitarika olona sy ohatr'izay izy. Fa tsy tokony mba halasa saina kely antsika ihany ve amin'ny maha olombelona hoe fa aiza ireo zoko be ireo? Tsisy be kintana mihitsy nga tao? Inona le zavatra, inona le olana an'zareo ao? Sa hoe tsy asana saina rangahy zany, fa efa niteny fotsiny izy hoe azontsika ny lapa, de zay a, de mijanona hatreo, de zay, de mipetraka, de vita, de anao anahoana le fiainana aty aoriana? Aiza ny financement andreo? Tena teneniko anareo fa ny PRM anie mbola tsy nilaza officiel zay ozy a mantsy anareo hoe hoentina am-bavaka. Miteny nareo fa hoe lettre tsy signature zany tsy manan-kery, donc misy an'le lettre iny hoe nanometra-pialana zao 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 izy, tsy signature koa ne zany iny e, tsisy koa ne zany iny e. Za tsy pessimiste ao anatin'le izy a, tsy adala zarako ary hoe miongana any satria reraka nanomboka 25 hitanareo teny ny orakoraka. Adala ve za aminareo? Ozy nareo aza miteny aloha raha tsy maripototra le izy a, fa lasa mikorotana ny sainay vahoaka, fa tsy ny sainareo vahoaka, fa ho an'izay manaraka anazy, zay mino zay zavatra teneniko ihany. Tsy hoentina anakorotanana ny sainareo mihitsy ny zavatra teneniko, ary tsy mamorsy anareo ino zay lazaiko ihany koa, fa analyse-ko ihany ny anahy. Ok, ary ohatra mipetraka zany io, de manahoana raha za manokana aloha? Tena tsy aniky mihitsy ny hatramin'ny farany hoe aiza zany le général namahan'le 13 mai. Suicide ane izy raha ny sniper tamin'ireny maty izy en tenue civile izy, fa tsy nanao tenue. Aiza zany reny olo reny raha ohatra hoe tafapetraka eto zany a? Niza hipetraka eo a rehefa tsy ara-drariny? Fa tia tena amiko a, de toheriko foana ninoninona niza hipetraka eo. Zay ny anahy zay, tsy mainka ametraka olontsika. Za mijery amy direct sao de ozy nareo hoe sady ohatry mamaky zavatra sady mijery an'le zavatra zany eto ambadika an'ity compte-ko ty. Tsisy olona ny tena hoe zao tenenina, tsisy naninona. Mbola hitanareo ary ngamba za niara-ny orakoraka tamin'ny direct tao. Rehefa tamin'ny vers 16 heures teo a, nahazo appel avy any amin'ny assemblée ny olona teo amin'ny 13 mai zay nanana micro, de faly be fa hoe ndraso kely, ndraso kely, ndraso kely vetivety. Ny orakoraka anisan'ireo tena mba ny orakoraka ihany koa, fa teneniko anareo, hitanareo tamin'ny direct-ako zay. Ary za tsy mamorse anareo hoe ino zay teneniko, tsy mbola namorse anareo mihitsy a nanomboka le 25 hoe zay zavatra teneniko a, zay zavatra sehoko eto a, de marina daholo akory iny, fa tiako fotsiny hoe matoa nareo manaraka anay eto a, misy dikany. Afaka mialy nareo, afaka tsy mino zay zavatra teneniko ihany koa nareo, fa ilaiko atao inona izy de olo oui, tsy atao inona, fa tsy haiko, za tsy afaka mamaky ny commentaire anareo satria za tsy manao solomaso, de tsy mahita ny masoko a, fa mahalasa ny saiko le izy a, de so tsiniko raha tsy manampita an'le izy, fa sosiako ato anatin'ny saiko le izy a, ary tsy mamorse mihitsy na hoe ino zay zavatra teneniko a, de korotano ny lohanareo. Fa ho anareo zay faly a, raha ohatra hoe tafiala tokoa izy, tena faly a, anisan'ny tena faly a, satria tsy adala mandeha makeny ny tanako ato a, grady amin'ny tanako mihitsy ty zavatra ity. Andeha inona fotsiny zany reny zavatra natao reny? Andro very fotsiny zany, very reny zavatra reny. So de ozy nareo hoe ary ohatrany misy miteny manko ohatrany tsy faly anie ndry, fa zao le izy e, ohatrany tsy faly meo anahy le lettre a. Nareo miteny fa rava ny HCC, rava an'izao, rava an'izao, tsy te hahita ary tsy maniry hoe jerena miandry rapitso a, ka andeha hanendry ministra de tafapetraka daholo, satria tsika efa nitenenina hoe efa rava amin'izay, de efa zao amin'izay, de hipetraka, de vita zany, sa hoe tsy haiko hoe ahoana e. Fa eto tsika mahita anazy a, de irariana aho zany ho marina ny zavatra rehetrarehetra zay zavatra rehetrarehetra voalaza sy zavatra hita androany reny zany a, tsisy maharatsy an'ireny mihitsiny, fa sosiako any anahy amin'ny fahitako anazy, satria za teo foana nahita an'le izy a, tsy fiarovako andrakoto na fiarovako andrabena, fa lelovako any hoe fa ahoana sy ahoana sy ahoana. Fa ho an'izay afaka mi-comprendre koa de afaka, fa zay tsy de afaka mangina. Fa zay fotsiny zany a tiako tenenina anareo hoe fa maninona no nohatr'izay le izy miandry lettre de démission a? Ozy nareo hoe rehefa tsisy signature io de tsy manan-kery, nefa misy lettre mandehandeha. Tsisy signature. Miandro ny fanambaran'le rangahy iny ary tadidio fa iny tsy hiala moramora vitan'ny ohatran'izao hoe hiteny erina hoe tafiditra ao Ambotsirohatra dia hiteny androany hoe hiala reto a. Tadidinareo ngambany fa tamin'ny Ravalomanana hiala dia nanao fanambarana izy hoe ho fitsonjovako ny filaminam-bahoaka sy ny mety hijerena ny tombotsoan'ny Malagasy, inona le fomba fiteniny anazy zay dia hametra-pialana. Dia miandry an'izay fanambarana izay rehefa tanteraka izay fanambarana izay amiko dia hanao fety ary zany hitanareo hanao fety voalohany eto mihitsiny. Fa zao aloha mbola misavorovoro ny saiko. Misy za tsy mamorse hoe ino zay teneniko tsy mamorse mihitsiny fa hoe iza zany nametraka anazy teo, fa sa afaka tonga de mitenenina fotsiny hoe tonga de idiranay de tafapetraka de vita de point de eo de eto tsika de anahoana amizay zareo mbola zareo daholo ny zavatra rehetrarehetra ary raha misy vola miditra mbola any amizareo daholo de le olona hitondra firenena zany hoentiny amin'inona zany le firenena? Avy ohatra ny tamin'ny andron'ny Ratsiraka hoe ay hoentin'ny militaire aleo eo de tsisy ninona hitondrandreo an'le firenena nefa fa vao maiky tsika sahirana sy mijaly be eto de raha avy eo izy milatsaka de lany ihany satria mbola tian'olona de ohatran'izay ihany le izy zay fa zay e. Tsy haiko fa mety hoe misy olona mahatakatra an'le zavatra tiako tenenina ihany fa tena mbola sarotra be aloha satria tsika zao mbola tokony hoe tsy mbola hiteny an'le izy nefa tsy vitako mihitsy satria hifaly aho zany de hifaly amin'ny ohatry ny ahoana nefa le rangahy raha mbola tsisy raha zavatra nenona tena hoe mbola tsisy eritreritra, tena mbola miraikitra ohatry ny dita mihitsy le alika maty de tena mbola tsy haiko mihitsy hoe atsika ve efa hifaly be sy ohatr'izao sy inona. Faly fa tsy afaka ny samy manana an'izay fandraisany moa zany tsika rehetrarehetra fa zay ny zavatra tiako tenenina atao anatin'le izy sy nahatonga anahy nametraka souci nanao an'ireny pub reny zay no tenenako anareo hoe tsy hoe akory pessimiste be aho hoe fa ahoana ty zavatra ty fa malahelo aho raha hoe le zavatra eritreretin'ny saiko tokoa no misy ary raha ohatra hoe tena tafapetraka tokoa dia mba aiza daholo ireo olona rehetrarehetra niarahany salahy fa sao dia le olona mpijabo fotsiny no koa aloha ndreko ny tena misaotra foana. Andraso aloha za ezaka hamaky commentaire, vakiko daholo na manaratsy anahy na manatsara anahy. Olona frantsay ve no endrasana amin'izany ry pone kokoa ndre aloha pone. Eto amboalohany tena marina aloha ity teninao hoe tokony hametra-panontaniana fa tokony connaître le mec aloha ny lohany et d'accord. Oui, zany hoe d'accord e, tsy mampaninona anahy izy fa fotsiny hoe mba tsondovy sy jereo daholo ihany dia alaivo Iavoloha satria ny palais d'État alaivo Mahazoarivo tonga dia mipetraha ao ary manao direct fa tsy Ambotsirohatra no anaovana direct. Faly fasahirana ve? Tena faly fasahirana zany zao ny fahitanareo anahy io e, fa rahantsika mahita eo GFSI tena mbola maty GFSI fa tsy G6 zay mbola migarde ny Iavoloha zany hoe mbola mafy, tena mbola mafy ny angalana an'izany palais zany nefa tsika aty amin'ny 13 mai tena efa mitsinjaka be mihitsiny nefa ny ariana tena mbola zany ny zavatra miandry ary de zay fa zay reto zay fotsiny zavatra tiako tenenina fa en fait afaka miarahaba ny colonel Michael ihany aloha zany za sady misaotra betsaka anazy tamin'ny fahasahiana sy ny fitarihana ny capsat ny tamin'ny fahasahiana de misaotra betsaka anazy ety amboalohany de misaotra betsaka antsika rehetrarehetra, misaotra betsaka antsika rehetrarehetra ny tolona ihany koa de misaotra surtout misaotra betsaka antsika rehetrarehetra nanaraka anahy teto de tsy hoe akory hoe ohatran'ny miova sy inona fa amin'ny maha olombelona sy mba tsy haiko e, za tsy maika be, za zany tena anisan'ny olona taitaitra be foana fa raha nahita angamba nareo il y a 2 jours zay tsy de mamoaka pub be tsy ankijanona ohatran'le nataoko ireny aho. Raha jerena zavatra nataoko teo aloha nanomboka tamin'ny 25 septembre to, tena hoe isan'andro, isaky ny 1 minitra, vao mahita zavatra kely io de postena, vao mahita zavatra kely io de postena. Fa misy antony matoa tsy mamoaka tsy ankijanona ntsony a, satria plus que mandeha de mba mahita expérience, de hoe mba mandinika sy ohatran'izay. Ary matoa manao pub sy hoe say potra hiteny le zavatra tiako tenenina aminareo eto, efa nieritreretiko tsara le izy. Tena tsy hita ntsony zay tena marina e, efa tsy anaiky koa ny tontolala sy rina ka tsy anaiky amin'inona moa zany zareo e, tena tsy hita ntsony e. Misavorovoro be ny saiko ary tena mbola manaraka tsara mihitsy aloha amin'izao. Azavaiko ity comme fa ohatrany efa niteny tamin'ny 26 septembre ary mbola retirenao mihitsy fa hoe nampatahotra anao. Avereno ny commentaire anao fa efa mazava be zao ny saina, fa tamin'ireny le mbola mafana fo be, de misy ary voaopa tampoka mihitsy vao tsy araky ny eritreretiko ny commentaire ataonareo eo. Fa androany a tena efa afaka misaina tsara, de mandinika tsara an'le zavatra, de afaka miteny zay tianareo teneninareo, tsy hamafa ny commentaire anareo ntsony eo. Misokatra ho an'ny rehetrarehetra ty, na pour ana nareo na tsy pour ana, na nanakiana ana nareo na ninona ana, de zakako daholo zay ataonareo eo. Tsapako be ilay izy fa koko ohatrany marina fa ilaina ny obs, fa tsy tsara le manaiky be fahatany. De zay reto a, za te hiady hevitra be aminao. Aiza tsika sy ianao ny hiady hevitra? Ianao nge afaka miditra e, ry miotiaja nirina, afaka miditra ianao fa ty nge ndraso ianao raha mbola ato a, de afaka miditra, de afaka miresaka, de afaka miteny direct zay tianao tenenina eto mihitsy ianao. Fa miverena na misy soratra hoe invité eo ambanin'ity directako ty a, afaka cliquenao iny a, de ampiakariko ianao, de afaka miteny zay tiana. Za am'izao efa mahazaka zay zavatra tianareo tenenina. Tamin'ny voalohany any manana an'le saina vao tsy mety amiko de bloqueko, vao tsy mety amiko de bloqueko, fa am'izao ninona teneninareo eo, na hiteny ana nareo hoe miteniteny foana, na miteny anareo, ok, tsy maninona, jereko fotsiny daholo reo aloha. Arrosage radem, za tsy mbola manao arrosage a, mbola mikorotana be ny saiko. Normal be l'inquiétude, fini les kabary fa travailler tsika, miasa foana tsy hitany lisany. Za maraina tsy hita reny, ariva mandeha makeny manaova interview eny amin'ny Capsat, de apetrao ny fanontaniana mila fanazavana. Oui, tsara atao koa zay, tena mety ary dinihako ary isany vonona hifilme ana mihitsy fa afaka ataoko zay raha misy mazoto nareo hoe ndao ianao filmena, de mametraka zay souci anao eny, de tonga mihitsiny a, satria mafy loatra ny zavatra niainako nandritra ny 25 décembre ary tsy tiako voafitaka mihitsiny ao anatin'le izy, na ohatrany ahoana na ohatrany mila zavatra marina sy hoe ahoana fotsiny ao anatin'le izy a. Fa zay valiny eo tsy olana, zay hoe zao ny zavatra misy, zao ny valiny tolona, zao ny valiny zao, tsy maninona, fa aleo mba zavatra mangarahara fotsiny zany le zavatra iseho eto, fa tsisy hoe resaka andalam-be fotsiny na hoe fanambarana tsy officiel, nefa zay efa tonga de hiorakoraka be, de raha avy eo hoe ah, zao indray. Azonareo le zavatra mampanahy anahy. Mba ataovy mazava tsara ny fanazavana amin'ny olona mahay teny gasy tsara fa tsy clair. Asivo anarana tsara mazava de qui tu parles. Zay aty ampita tsy mahalala tsara qui fait quoi de ao anatin'ity mikimaky ity. Tsy haiko hoe inona amin'le zavatra teneniko zany tsy azonao, fa za kosa aloha tsy afaka merina hatramin'ny voalohany zay zavatra niteneniko teo e. Nay hoa de ity ny apetrako sy tokony takiana hatrany. Rehefa noravaina de ravaina daholo fa tsy asiana cas exceptionnel ohatran'ireny any antenimieram-pirenena ireny. Olona tsisy fitiavan-tanindrazana mihitsy raha ireny fa mitady seza fotsiny. De tsy haiko fa miara-mahita eto tsika reto a, fa samy mieritreritra de samy mandinika fotsiny a. De ngamba nareo mahita fa ny zavatra publieko sy ny vidéo ataoko eto tsy hoe zavatra homanina na hoe zavatra ohatry ny ahoana zany, fa zay zavatra alehako de reny daholo. Reny daholo ny zavatra zay alehako. Ataoko vidéo daholo reny ary zay matahotra ho samborin'ny gendarme eny Antsiadana, mbola ataoko vidéo ihany reny. Za tsy mpanao gazety aloha fa olo tsotra, olona malagasy tsotra ohatrinareo, fa miezaka manampita zay zavatra hitako sy aninako fotsiny fa nareo koa tsy voatery hino zay zavatra lazaiko. Za nga no inona no hoe zavatra teneniko de tsy maintsy inonareo daholo? Tsy inona anie za e, zany hoe olona tsotra mitovy aminareo e, sady tsy inona sady tsy haiko e, tsinotsinona mihitsiny io. Tsy manana olona arovana manokana amin'io zavatra io ana hoe olona ho apetrakako manokana eo amin'io zavatra io fotsiny, fa kosakosany fotsiny a malahelo aho raha reo olona zay teo hitako hoe niady sy ohatran'izany, nefa reo avy eo ohatran'ny tsy hay hoe ahoana. Misy manontany koa hoe te hanao politika sy ohatr'izany. Za tsy manao politika zany. Raha te hanao politika, efa ela no ndeha hanao mpanao gazety ngamba ny idirako voalohany. Za manana ny asako zay ny tsy ahitanareo anahy eny an-kianja rehefa tapany maraina miasa, fa tsy mety aminahy le zavatra eto. Zay ny antony itolomako, satria misy hoe inona ny tanjonao manokana ianao, ohatry ny lany crédit ianao manao en direct, ianao ve misy mamatsy crédit manokana ahafahanao manao an'ireny zavatra ireny, ianao ve zao? Tsisy inoninona, tena teneniko anareo fa vola miala aty am-paosiko ireny. Tena hoe ohatry ny olona adaladala zany, ohatry ny hoe tsy haiko e, tsy haiko zany ny filazana ao anatin'le histoire e, fa tena tsisy inoninona fa vola mividy crédit ohatry ny nareo aho mampiasa puce, mandany manividy offre amin'ny Orange ahafahako manao an'ireny zavatra rehetra ireny. Tsisy olona manome vola anahy zany ahafahako manampita an'ireny, fa te hizara amin'izay ho an'izay tsy afaka eny fotsiny aho. Donc tsisy hoe olona arovako manokana na hoe olona atosihako na hoe olona miposy anahy, tsisy, fa olo tsotra ohatry nareo reo ihany aho, de manana ny eritreritrako sy tokony hanako aho de miteny, fa nareo koa tsy forceko hino izay zavatra lazaiko sy zavatra teneniko, fa eto tsika miara-mahita anazy. Raha efa te hanao hifety nareo de mifety, fa tsy maninona izany. Raha te hitady problème manokana ohatry ny ataoko nareo de mieritrereta fa zay. Mba zarao ity fa ianao manana mpanaraka. Efa noravana ny HCC, koa ahoana no afaka mifidy olona tampoka? Voilà, ato anie misy olona zay anie le izy e. Ndraso vakiko tsara hatrato amin'ny telefonako ray ato le izy. De mandihy be tsika satria hoe efa validé. Vakiko kely aminareo ty commentaire an'olona ity. Mba zarao ity fa ianao manana. Efa noravana ny HCC, koa ahoana no afaka mifidy olona tampoka? Mila ravana ireo institution ireo satria ao no napetra ny pion avy ireo tena ireo pion fahavalom-pirenena, ireo olom-bitsy mitazona ny harena ho azy irery ary misafidy sy mametraka mpitondra satria azo ny vola. Izy rahateo no mampiraharaha mivantana fa miafina amin'ireo ny finoana. Tokony fitondrana miaramila no eo, fa izay no atahoran'ireo fahavalo ireo satria tsy hisy olony ao. Tsy mila miverina miasa ny HCC Sénat. Tsy mila miverina miasa ary efa nisy vaovao aho tamin'ny atoandro hoe rava ireo, hoe rava ny HCC, Sénat, HCJ, ny CENI sy ny sisa. Hariva nefa nareo miteny hoe efa nivalidé ny CENI ilay izy a. Dia io anie le zavatra tena tsy azoko e. Tsy ho an'ny Andrianantenaina Kevin ary manaraha vaovao fa ay iza le izy arany? Iza teneno? Dia alefaso aty ny sariny. Mila exposé mahefa fa misafotofoto be ny zavatra expliquenao le présidentiel zany fixe bien fitondrana io. Tsy haiko Joël Rakoto raha naharaka an'le directako hatramin'ny voalohany na tsia, fa raha ohatra hoe tsy naharaka ianao a, de tapahako ty avy eo a, de afaka mamerina mijery ianao raha mazoto, raha tsy mazoto ianao de tsy forcena. Ty ho a tsy ndeha handresy lahatra anareo akory ny objectifako amin'ity direct ty. Tsy ndeha fa inona nareo no ndeha ho resahiko lahatra ary izy nareo no hoe tsy maintsy hino izay zavatra lazaiko? Tsia. Fa ho an'izay te hino, an'izay afaka mi-comprendre de afaka mi-comprendre, ho an'izay tsy de tsy ihany koa, de zay a, de eto tsika. Fa fotsiny a misy a ireo olona mpanaraka anahy foana vao mi-pub, vao manao direct, de ho an'ireny a nanao pub teo a, be da be mihitsy ny appel azoko a, misy ny eritreritra hoe tena sao de efa tsy za tsony ao ambadika an'ity compte-ko ty a, de mbola zany eto ambadika an'ity a. De zay no antony anaovako an'ity direct ty, fa tsy ndeha andresy lahatra na hoe ino zay zavatra lazaiko eto. Miala tsiny fa indraindray ny clavier manondrana, tsy haiko tsony e, mety tsy haiko, fa zay efa ho tapaka ty direct ty, fa raha tia heno sy hanina an'le izy ianao, de jereo hatramin'ny voalohany le izy, de anjaranao mieritreritra, fa sûr fa ny olona namako ato, olona misy saina sy afaka mandinika daholo, fa tsisy robot, de afaka mandinika an'le izy nareo. De nareo koa manana ny nareo koa olona misaina, fa tsy robot daholo ny ato. De zay asio pro le arrosage radem. Za tsy hanao arrosage raha tsy milatsaka ny lettre hoe tena officiel hoe mialy Rajoelina sy ny firongony, de zay aho vao manao arrosage, fa tsy hanao arrosage amin'ny zavatra mbola tsy haiko aho hoe ahoana. Na de lazainareo fa hoe jereva vaovao, za eo ambody telefona foana, eo ambodina foana, mahita tsara an'ireny aho. Ary za ary hoeto ny fo moa zany, de niteny tao amin'ny 13 mai vers 16 heures hoe ino moa hoe lany teny amin'ny assemblée ny encaissement any Rajoelina, mialy Rajoelina. Faly aho, tena faly tamin'ny foko aho, nanao direct mihitsiny aho, nanasehoko anareo an-teny an-kianja hoe ohatr'izao ny ambiance ety, faly ny olona azonareo, faly koa. Fa rehefa avy eo aho mba mandinika an'le izy ihany de fandinihako manokana le izy, de zay. Fandrizana nakilay mitondra motara BMW fotsy milay be. Respect aloha andry, fa tena mazoto ndry manome vaovao amin'ity zavatra mitranga eto amintsika ty e. Prom CVR ie, nianatra tao amin'ny CVR aho. Aza jerena amin'ny maha zanak'iza sy zanak'iza na fa za raha nandeha nitolona teny, tsy niteny aho hoe zanak'iza na zanak'iza, fa za malagasy ohatranareo, mahatsiaro an'le zavatra tsy mety eto aho, zay no nijoroako teny, fa tsisy resaka mihitsy ny loha hoe inona na inona. Tsara kokoa ianao raha miverina nijery direct tamin'ny Paris TVM, dia hitanao eo daholo izay tany amin'ny farany vao nalaina caméra, azafady. Tena tsy nahita. Ary ny olona eritreretiko izay tena tokony tao sy tokony nijoro teo amin'ilay fanambarana officiel reny tsy teo. De zay mampatonga anahy mametraka souci-ako, fa mety hoe tsy nahita zany na hoe tsy haiko hoe ay ity zany anisany na anina azonao ry izy ty Andrianantenaina Kevin. De zay le teneniko hoe ianao tsy voatery hino izay zavatra lazaiko, fa ny fahitako sy tsy nahita sy zay olona tokony eritreretiko hoe tokony mba hijoro eo amin'ireny fanambarana ireny tsy hitako teo, de lasa ny saiko. Zay ilay teneniko hoe aza mandihy tsy hafa. Zay ilay teneniko hoe aza mandihy tsy afa-tavony isika. Verina io délestage io amin'ity semaine ity de hitantsika eo ny suite-ny de hozy nareo hoe marina ilay nitenenan'ilay vehivavy iny, fa io fa mipoitra ilay izy, tsy maniry loza akory elako amin'izany mihitsy ary ny antony hijoroako eto. Ary za tena mbola te hiteny eny mihitsy hoe mba jereo manokana ny Jirama aty aminay, satria ny Jirama aty aminay de 25 millions d'ariary par mois no zarain'ny olona aty aminay mipetraka. Mafy izany. Fiadiana amin'izany zavatra izany daholo anisan'ny fijoroako sy tsy andaniako fotoana, oui, ny andaniako fotoana eny hiady amin'izany zavatra rehetrarehetra izany, fa tsy hoe inona akory. Tafapetraka ary izao izany ny filohantsika eo. Izay no le tianareo teneniko? Ok. 1 milliard 5, 1 million, attends, 1 milliard 500 millions d'ariary par mois ny budget ilain'ny Jirama par jour, ça fait 7 milliards de francs. Aiza zany ahitan'ireo hanina antsika ireo sa hisy olona tsara sitrapo be satria ho ampiany zareo? Ok, ary vitany zany zavatra izany. Tena efa officiel, efa milatsaka any amin'zareo daholo zany ny zavatra rehetrarehetra, ny vola, ny fandraisana ny hanina rehetrarehetra efa eo am-pelatanan'ny zareo daholo. Aiza ny zavatra milaza an'izany zavatra rehetrarehetra izany? Izany anie mila dinihana daholo, fa tsy. Tenenin'olona tsika hoe efa zao dia zao, dia ho faly be dia hangina e. Zay fa tapahako ty direct ty an. Tsara. Tapahako ty direct ty fa misaotra betsaka anareo nijery teto, fa tsisy dikany ty raha ohatra hoe niteniteny teto nefa tsy nijery nareo.